Kivizin'i Satana ianao hoe, ianao izao izao no mahazo anao ka ianao angaha tsy hijaly amin'io aretinao io, ho kilemaina amin'io aza ianao. Kivizin'i Satana ianao hoe, ianao angaha tsy ho fara-fahoriana, jereo ny zanakao aza manenjika anao, ny ankohonanao izao ny zavatra ataony aminao. Ianao angaha tsy tahaka an'izao sy izao amin'izay ianao dia mitanondrika ianao, latsaka ny ranomasonao, kivy ianao, milatsaka ao anatin'ny famoizam-po aza ianao indraindray, tsy mahita vavaka atao intsony ianao. Manjary hila hiverin-dalana ianao. Satria nahoana? Tohizin'i Satana hoe tsy mahazo e! Miala nenina mandraka alina, mivavaka foana mankany am-pon'ny izao sy izao. Tsy mahazo e! Tsy izany anefa. Mandainga Satana. Mandainga ny devoly. Fa miteny aminao amin'ny alalan'ny tenin'ny Tompo anio, amin'ny alalan'izao teny toriko aminao izao, fa hoy Izy hoe alatsao amin'ny lalina e ny haratonao. Hoy Petera hoe noho ny amin'ny teninao Jesosy aho alatsako ny haratoko. Nahazo an'io izy. Ekeo àry ny tenin'ny Tompo anio, ary io ny tahotra sy ny fahakiviana, roahy amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra. Aleloia! Roahy amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra ireny devoly manakivy, ireny devoly milaza fa tsy mamaly vavaka Andriamanitra, ireny devoly milaza fa tsy mihaino ny fitarainanao intsony Andriamanitra, ireny devoly milaza fa ianao olom-bery, ireny devoly milaza fa ianao tahaka an'izao sy izao ny hanjo anao. Asa ratsin'ny devoly izany, roahy amin'ny anaran'i Jesosy izany fa noho ny amin'ny teninao Tompo ô! Aleloia! Aleloia! Noho ny amin'ny teninao Tompo ô! Fa latsako ny haratoko ary azoko antoka fa hahazo hazandrano aho. Aleloia! Hahazo hazandrano aho, ho resy ny fahavaloko, ho azoko ny fanasitranana, ho ambinina amin'izay zavatra ataoko aho, ary ho afaka ny zava-manahirana ahy, na fahasahiranana ara-bola, fahasahiranana araka izay toekarena sy izay varotra atao, fahasahiranana eo amin'ny ankohonana, fahasahiranana amin'ireny problema ireny. Ho afaka ireny Jesosy ô satria ho alatsako ny haratoko. Aleloia! Aleloia! Alatsao ary ny harato. Tsy mandatsaka fe mandatsaka hoy aho fa alatsaka any amin'ny lalina. Izany mahazo. Matoky aho fa handatsaka ny haratonao ianao anio. Handatsaka ny haratonao ianao anio. Ka raha nitondra alahelo niditra teto ianao, na nisy zava-manjo nanjo anao ka kivy ianao teny an-dalana, matoky amin'ny anaran'i Jesosy aho anio. Aleloia! Matoky amin'ny anaran'ny Tompo aho anio fa ho resy handositra Satana. Aleloia! Aleloia! Handositra Satana anio, tsy hanana fahefana aminao ao anatin'ny tokantranonao, eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny ankohonanao. Tsy hanana fahefana ny devoly satria handatsaka ny haratonao amin'ny lalina ianao. Aleloia!